Azafady kely a, mpanao gazety avy amin'ny CTV. Vita androany moa ny bac, manao fanadihadiana momba an'izany izahay. Iza moa? Gérard, fa afaka antsoina hoe Bebi. Tsy mandeha télé tsika? Mandeha télé tsika. Afaka antsoina hoe Bebi ho zay célibataire mijery atsika. Mpanala bac. Série ino? Série A2, fa afaka atao série anareo raha célibataire nareo, ohatra. Ohatra. De nanahoana ary izy tao e? Tena mora kely, tena hoe mora, piece of cake ozy izy vazaha zay. Tena voitako le sujet, de le azonao ty ambony be indray androany. Fa tena kivy am'le mpanao sujet, tsy mahita sujet mba atao sarotsarotra mihitsy ve nareo e? Bac ange le resaka eto fa tsy BEPC na CP e. Zay mamila zavatra sarotra, zay mamila le zavatra hitanao le mampihetsi-po reny hoe to de oay, tena tsy le nianarako ty fa tsy zany ny tranga atao to, de vitako le de afaka raha zany. De manahoana ny tokinaina zany? Araka teneko anateo hoe vao nahita le sujet de afaka zany, mention très bien, fa raha fa tsy afaka, bien. De zay moa zany neny aviana mpianatra anankiray a hitantsika teo a. Anontany mpianatra hafa indray tsika ohatran'ny ahoana ny examen, nanahoana izy tao, raha ohatra hoe zay ny neny Gérard. Mpanao gazety avy amin'ny CTV, manana 1 minitra ve nareo? E, manana 1 minitra zay, tompoko. Momba ny examen androany ihany, nanahoana izy tao? Raha iteny aloha hoe mora, sarotra ihany ny teny. Mora kely lesy. Eo eo, azo hohanina tsara. Inona zavatra mora kely? Tao ambadika sady be point no. Makaretsy tao ambadika. Io ara sady io ara ny tena 1 sy 2 isaky ny ana fa tsy 12 points. Ay, de manahoana ny tokony ainanareo zany? Tokony any zany zay efa vita tsara. Tsy maninona iny e, avota amin'ny matière sasany iny. Eny e, na izany ara de miomana foana fa misy azo atao foana na afaka bac na tsy. Mada Jeune de manome fotoana ho anao. Tsy hoe amin'ny volana septembre ho avy zao. Salon des études supérieures 2026. Université, grande école sy institut maro be miandranao eny amin'ny Palais de Sport Mahamasina. Kaza taraiky ary e, mampandre miloha ihany amango.